Hiakatra ny vidin'ny hena omby eto Antananarivo amin'ny herinandro raha ny fanambaran'ny mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny omby. Tsy mety hanao sy ny ireo taratasy hahafahandreo omby mivoaka ny mainty rano, faritry Melaka sy ny faritry Menabe ary ny faritry Bongolava, ireo mpitsabo biby noho ny fitokonana ataon'izy ireo ka antony ho fiakaram-bidy io. Sokabato avy any tolo iara-misy araika ambin'ny folo ny entina tsokosoko ka sary mpitandro ny filaminana teny amin'ny tobo betsona amin'ny fahasankarana. Rafinina tao anaty entana ary tsy nanaovan'ny mpamily fanambarana mihitsy ireo sokatra ireo na dia efa nisy aza ny fisavanana ataon'ny mpitandro ny filaminana tetsy avoloha rehefa nahazo fampitam-baovao izy ireo fa mitondra sokatra tsy ara-dalàna io fiara io. Manolotra ny arabary tompoko lahy sy tompoko vavy no manasa antsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Aterinareo tompoko lahy sy tompoko vavy izay araba nataony amika nandre ambony laza ho anao izay ireto indray ary ny toyny ireo lohatenim-baovao. Tafakatra any amin'ny dingana famaranana ny ekipan'ny GNVB rehefa nandresi ny VBCD tamin'ny seta telo no ohatra tao anatin'ny dingana manasadalana nalao totosa io tolakandro io. Tanterahina rahampitsy kosa ny lalao famaranana eo amin'ny fiadinana eo tompon-daka amin'ny pirenena sokajy elite U23 volleyball. Androany zoma 5 novembre no notanterahana ny mandavy mozinga fomba iray hoentina manakatona tanteraka ny sambatra raika amby roapolo sy roa arivo. Herinandro aoriany ny famaranana ny famorana sy ny sambarana ireo zazalay no anatanterahana izany ho arahantsika ao anatin'ny sokadim-baovao ny antsipriany mahakasika izay sambatra izay. Hiakatra ny vidin'ny enomby eto Antananarivo amin'ny herinandro ho avy io raha ny fanambaran'ny mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny omby. Tsy mety hanao sony ireo taratasy hahafahandreo omby mivoaka ny mainty rano, faritry Melaka sy ny faritry Menabe ary ny faritry Bongolava ireo mpitsabo biby noho ny fitokonana nataon'izy ireo. Efa olany arak'izany ny omby tonga eny amin'ny toerana famonoana omby ankehitriny. Vokatra izany isy fiakaran'ny vidin'ny enomby manomboka amin'ny herinandro raha mbola tsy mivany olana misy eo amin'izy ireo. Fanazavana. Manoloana ny fitokonana ataon'ny mpitsabo biby eto Madagascar dia nanambara ny mpandraharaha eo amin'ny lafiny omby fa isy fiatraikany amin'ny tsenany ena omby eto Madagascar ity hetsika ity. Omby efa vita taratasy tany aloha arak'izany no mamatsy ny toerana famonoana omby eto Antananarivo ankehitriny raha ny fanazavana. Zava-mitranga zany amin'izao dia niditra-ponja ny veterinairany Antsalova sy veterinairany Farafangana miaraka amin'ny délégué d'arrondissement any Antsalova dia ny tokona tsy mety hamoaka taratasy daholy ny veterinaire rehetra manera Madagasikara sy ny délégué d'arrondissement. Ho an'ny omby izay efa vita taloha zany zao no mandeha départ avy any ataoko hoe raha tsy aka resaka région Melaka sy région Bongolava fotsiny tsika fa ny omby izay mbola taty afara vao amboarana taratasy ho amidy hoentina aty akatra Antananarivo tsy misy mety manao tsony ny veterinaire manoloana an'ireo figadrana izay mahazo veterinaire sy ny délégué mpanjakana. Olana mipetraka amin'izy ireo ihany koa ny fampiatoana ireo miaramila mpiambina azy ireo eny an-dalana. Noho ireo olana roa ireo dia isy arak'izany ny fiakaran'ny vidin'ny enomby raha tsy misy vahaolana raha ny fanambaran'ity mpandraharaha ity. Izay antonjay indrindra zany no angatahanay fitoana mpanjakana satria tsy misy asa zany izay zany anomboka herinandro mahery dia tsisy mety manao taratasy tsony omby any faritry Melaka. Raha tsy manokana zao tsika misy omby zao izay miisa efa zatsy arivo manokana amin'ny distrikan'ny Antsalova tokony efa niakatra nandritry ny roa herinandro zay omby izay ary efa mipetahany daly tao zay ireo omby ireo ary lasa ny roanjato mahery tafakomaly noho tsy fandehanandreo amireo satria mivangongo amina toerana anankiray ilay omby izay miisa efa zatsy arivo. Azo verina zany raha amin'ny herinandro iny manomboka amin'ny herinandro parapatonga ny tapabolana io zany dia mbola misy toky aloha zany zao ny eo amin'ny herinandro. Fa aorinan'izay zany tsy misy ombontsony zany ary hiakatra ambony be zany vidina hena eto Antananarivo. Ho an'ny Toamasina dia efa nihatra ny fiakaran'ny vidiny hena arak'izany manao antsoavy ireo mpandraharaha ny hamahana ny olana. Sokabato avy any Toliara miisa raika ambin'ny folo no nentina antsokosoko ka saro ny mpitandro ny filaminana teny amin'ny tobom-piantsonana ny fahasankarana
Na fenina tao anatintana ary tsy nanaovan'ny mpamily fanambarana mihitsy ireo sokatra ireo na dia efa nisy aza ny fisavana nataon'ny mpitandro ny filaminana tetsy avoloha rehefa nahazo fampitam-baovao izy ireo fa mitondra sokatra tsy ara-dalàna io fiara io. Mirongatra amin'izao ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo sokabato noho ny fahasarotana amin'ny fitadiavana ireo karazan'ny sokatra radiata izay be mpitady sy be mpiompy aty andrenivohitra saingy efa ho lany tamingana raha ny fanazavana hatrany. Mamitina Andriambololo amin'ny sarin'ny Omega Ranevzo. Vonenandro lasa teo no natratrara ny zandarimarim-pirenena sokabato tahaka ireto miisa 870 teto Antananarivo nogiazana nomena fitsaboana izy ireo saingy mbola misy 5 mila raha maso akaiky ny fahasalamany. Vaomaly indray nefa sokatra amin'n'ity karazany ity misy 150 hafa indray no sarona teny amin'ny tompo fiantsonana fasankarana. Maty ny iray tamin'izy ireo no nodonana azo azy. Raha ny fanazavana efa ity karazana sokatra antsoina hoe sokabato ity indray amin'izao no lasibatry ny fitrandrana tsy ara-dalàna raha toa ka ilay karazan-tsokatra radiata no tena be mpitady saingy efa sarotra ny fitadiavan'ireo noho izy ireo folany tamingana. Mitovy ny vesatra ny enjehan'ny lalàna ireo mitrandraka tsy ara-dalàna ireo sokatra na karazany inona na karazany inona. Atreto ilay olona nakio entany io teny amin'ny fasankarana no efa voasambotra raha mbola karohina kosa ilay mpamily ny taxi brosy. Raika ambin'ny 10 moa izany izy ireo a dia misy anankiray efa maty fa ireo 10 ireo izany no velona hitantsika eo izany izao. Misy amin'izy ireo somary efa reradreraka ihany. Anankiray izao io mba mihetsiketsika kely io fa ny sasany a noho ny fomba hitretena azy. Raha ny marina raha ray draisina ohatra n'izay natao izay io sokatra io dia tokony mipipiana amin'ny kaka. Mariky ny tsy fankasitrahany an'ilay fitazomana azy na nyfandraisandraisana azy kanefa fa mety efa elaela tsy ny sakafo sy tsy ny mena rano io a dia tsy misy intsony jerentsika amin'io toerana io. Tato ato izany a ny tena tsapako hoe hatramin'izay iverenany fiainana fanondranana satria raha nandritran'izay confinement tapatapaky ny 2020 sy ny 2021 zay a tsy dia nanana loatra tsika taty amin'ny route nationale niakatra nakaty Antananarivo tsy nisy loatra izay. Fa tato ato izany izao a dia efa mirongatra indray izy. Eo anelanelandrendrany io ny lahy sy mandrare ihany no ahitany ireto karazana sokatra ireto. Efa fotoana maritra no mety efa nanagiazana azy ireo ahafahana matratra ny fehitrisa mialohany ampakarana azy aty Antananarivo. Raisina amin'tana kosa ny fitsaboana sy fanaramaso azy ireto mialohany hamerenana azy indray any amin'ny faritra atsimo andrefana raha ny fanazavana hatrany. Lafim-baovao ny fahasalamana mirongatra ny aretina mahazo ny zaza amin'izao fotoana izao raha ny hitatitry ny mpitsabo. Anisan'ny tena mahazo ny zaza sy ny ankizy amin'izao ny gripa mitraika hatrany amin'ny atsinay na ny gripa intestinal mandoa mivalana mikohaka ary mamaibe ireo zaza hatratry ny aretina mahazo ny taovam-pisefoana sy ny tsinay ireo. Ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny fihinanana sakafo tsy madio loatra no anisan'ny mampirongatra ny aretina mahazo ny zaza amin'izao ho hiatrany ny mpitsabo. Antra lalarisoa omekarana efitsona. Tafakatra avoroeny nisan'ireo zaza marary entina manatona toeram-pitsaboana efa tao anatin'ny herinandro maromaro anambaran'ny mpitsabo. Olana eo amin'ny taovam-pisefoana toy ny kohaka sy ny jenjina miampifandoavana sy fivalanana no tena mahazo ireo zaza sy ankizy. Ny fiovaovan'ny toetry ny andro sy ny moka izay mirongatra amin'izao andro mafana izao no anisan'ny mahabetsaka ireo aretina mahazo ny zaza sy ny ankizy ireo. Andro mafana antsika izao a ny tena mahazo fahana amin'izy ireo izany dia ny fanaviana ny tazo satria rehefa mafana ny andro any dia velona indray moka dia nazanajana dia mbola misy anatin'izany rehefa misy tazo manavy any dia indraindray koa mifangaro ny kohaka sy ny sisa dia atsevitsika mitsara aloha raha ny tazo resantsika ny ady amin'ny tazo dia ny ady amin'ny moka ny dikan'izany. Ny fisehony a amin'izao fotoana izao dia mamay ilay zaza. Mamay izy a dia mivalana dia mandoa dia malay komana dia amin'izay fotoana izay a mila manatona dokotera satria nanjary misy déshydratation izany hoe very rano be ilay zaza indrindra fa ireo zaza latsaky ny 5 taona. Tokony anatona toeram-pitsaboana avy hatrany vao miseho ireo soritra aretina ireo isoroana mety ho fahasarotana toy ny fanintona sy ny fahasehporan'ny zaza sy ny ankizy. Ilaina ihany koa ny manaja ny fahadiovana amin'ny sakafo sy ny fitaovana rehetra ampiasaina nomezana sakafo ny zaza ary tokony atao ara-pahasalamana hatrany ihany koa ny sakafo omena azy ireo.
Avy efa azo tsidihana ao anatin'ny tranokalan'ny analogue ny formulaire d'enquête ho an'ireo maniry ny vidin'ny immeuble mora. Aorian'izay no mantaran'ireo masotsivana ahafahana misitraka ireo trano ireo. Araha ny fanazavana. Afaka hisitraka ireo trano mora ireo avokoa ny malagasy rehetra tsy ankanavaka ary afaka hividy ireo trano arakaraka ny fahafahamin'ny vidiny avy. Miainga amin'ny famenonana ny antota taratasy fanadihadiana na ny formulaire d'enquête no ahafahana mamaritra ireo olona afaka hisitraka ny trano mora raha toa ka mifanaraka amin'ny masotsivana apetraka izay ho fantatra aoriany ny fanaovana ny atsapaka raha ny fanazavana. Nitondra fanazavana mikasika ny trano mora ny teo anivon'ny analoga sy ny sekretera mpanjakana misahana ny tanàna Vaovao sy ny trano fonenana. Rinasora manambohitra amin'ny sarin'ny Marsolaire Andriambavontsy. Tafiditra anatin'ny velorano farakambin'ny folo napetraka ny filohan'ny repoblika ny fisitrahan'ny malagasy tsy ankanavaka ny tanàna Vaovao na ny Nouvelle Ville. Miaraka amin'ny tetika asa tana masoandro ny fananganana ny trano fonenana mamaly ny filan'ny mponina. Trano fonenana misy dimy alina no atsangana an-tanàn-dehibe ato anatin'ny dimy taona. Izy kajy telo ireo trano fonenana antsoina hoe trano mora ireo. Trano mora no iantsoana azy satria ho mora raha mitaha amin'ny vidin'ny trano omeny tsy miankina ny sarany ary isy ihany koa ny fanamorana avy amin'ny fanjakana ahazoana ny trano raha ny fanazavana. Dia mikasika an'ilay logement misy karazany telo resako. Misy ilay immeuble mora izay efa nataon'ny filoham-pirenena hoe ho an'ny olona gasy tanora malagasy kadra izay manana fidiram-bola ahafahany manao vente location amina trano ohatra ny any vato. Ainareo raha any amin'ny sehatra tsy miankiny mety any amin'ny 300 million ariary any angamba ny vidiny. Fa ny antsika izany izao tsy fantatra hoe hivoaka ohatrinona raha isorin'ny fanjakana lay fanajariana fa lay fanorenana fotsiny ohatra ny resahako mety any amin'ny 100-120 million ariary any ohatra io. Dia tsy maintsy izay jerevana hoe aiza no entana mpiara-miasa amina banky crédit 15-20 ans dia tokony ohatrinona zany a no aloha isam-bolana dia zay olona mafeona zay fepetra zay zany a no makany amin'ny vato. Fa ny tena ho an'ny olona zay anao trano natonotonontsika lele duplex ataonay zay mety ony 30 million ariary eo fotsiny ny vidiny dia ireo zany a mety atsika fa kategoriana olona zay mikarama salatsalany zany na manofa trano toantsika hoe 1 million de francs ohatra isam-bolana na roetsyariary zany na latsak'izay a dia mety mahazo trano izy zany a ao anatin'ilay programme logement tsy anofa tsony fa tonga dia tompony ianao no manao vente location. Dia mbola anao koa ny fanjakana lay tena logement très social satria rehefa nanadiady ny fanjakana dia hoe raha ny olona mandray simika mba te hanana trano manofa trano amin'izao fotoana izao manofa trano hatrany amin'ny hoe efa tralina sirahetsika hatramin'ny ataontsika hoe roetsy eo a raha faritra ivy Antananarivo tena hoe kategoriana trano faran'izay tena manahoana moa zany sady tsy tafiditry ny tômôbila eny an-tokotany ohatra ny vc sy ny dosy a nefa tsika manao an'ilay programma tia andeontsika hanao trano saza ho an'ireny olona ireny. Efa hita ao amin'ny tranokala ny analogue amin'izao ny antota taratasy fanadihadinana ny formulaire d'enquête azo ny rehetra fenoiny ho an'izay maniry ny ividy ny trano mora. Iainga amin'ny famenoana io antotan'ny taratasy io no ahafahan'ny analogue mamaritra indray izay trano mifanaraka amin'ny fahefa amin'ny vidin'ny tsirairay. Amin'ny alalan'ny atsapaka no hamantarana ireo afaka misitraka izany. Tsy mbola voafaritra mazava loatra eto ny masotsivana ahafahana misitraka ireo trano mora ireo. Tsy mbola voafaritra toraka izany ihany koa ny sarany. Araka ilay nazavain'ny andriamatoaministra izay nampisy ohatrany fadisoana fandraisana kely ihany a teo anivon'ny tambazotra sy hainao manjery hoe misokatra ny fisoatana anarana. Misokatra ny fisoatana anarana fa misy dingana maromaro ilay izy. Dingana voalohany natao iny satria dingana voaloha izay andraisana ao anatin'ny tranokalan'ny analogy a na manatona anivon'ny analogy andraisana ny mombamomba ny olona izay te hisitraka an'ilay trano. Zany hoe ny fahefamin'ny vidiny a ny anarany a ny toerana misy azy a manana trano ve sa tsy mbola manana trano a dia dingana voaloha amin'ny fisoatana anarany iny. Ny dingana faharoa dia mivoaka ilay critère d'éligibilité zany hoe ilay masotsivana ahafahana mametraka hoe iza sy iza avy ary zany no afaka mandray anjara amin'ilay tirage au sort izay ho atao satria tirage au sort moa zany ny afaka nambara no fitsanjarana an'ireo trano reo. Dia rehefa mivoaka izay masotsivana izay a izay olona mifanaraka amin'ilay masotsivana misoratra anarana ahafahany mandray anjara amin'ilay tirage au sort izay ho atao. Izay zany no dingana izay misy a ahafahantsika misitraka ny trano eny vato eo. Ankoatra ny eto Antananarivo dia Paul Urban roa ihany koa no atsangana ny Tomasina efa mandeha ihany koa ny asa fanamboarana amin'izao.
Ao arianizei, dia itsangana tsy hoelany any antsiranana raha ny fanazavana trany. Tozantsika ny fampalalam-baovao, mitranga isan-kerinandro ny fisian'ny didim-pitsarana osoka mivoaka avy eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany eo anosy raha nitatitry ny lehibe ny mpirakidrara ao an-toerana androany. Mikasika ny atany ny ankamaroan'ireo avosolokiana didim-pitsarana ireo tsy naray taratasy fiantsoana akory ny tompony tany fa ireo mpifanandrina aminy no milazo mahitahita eo anivon'ny fitsarana ka mampiasa didim-pitsarana osoka raha ny fanazavany lehibe ny fireketan-drara ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany eo anosy hatrany. Miantsoan'ny olona manany raha eny amin'ny fitsarana ka efa nahazo didim-pitsarana momba ny rarana izy ireo ho tonga namarina hatrany eny amin'ny fitsarana. Tokony anatina ny fitsarana ihany koa izay rehetra manana fisalasalana amin'ny raharaha momba azy. Anitra Rahalalarosoa, Omekarina Efijaona. Efa nanao fanentanana moa izay a ombeny a mahakasika ny fisiana didim-pitsarana osoka izay tonga eto anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany Antananarivo. Ka androany moa izany a ny arahantsika nahita teo a ny zavatra nisy a satria matetika izahay rehefa milaza ny zavatra marina izay tena hoe iainan'ireny olona any ambanivohitra na ny olona izay tsy mahafantatra ny fisiana didim-pitsarana izany dia toa milaza foana isika manandraranja indray hoe firaisana tsikombakomba ho an'ny mpiasa eto anivon'izany fitsarana izany, izany hoe mety ho voatonona ao anatin'izany na ny mpirakitrara na ny mpitsara. Fa raha ohatra ka tena hoe mpiasa marina no manao didim-pitsarana osoka tompoko a, ataoko angamba fa izy ihany koa dia efa mahafantatra sahady ny zavatra miandry azy. Ka toy ity didim-pitsarana androany ity izany izao dia manamarina fa olona izay mety mahafantatra ny asam-pitsarana no anisany mety mahafantatra an'izany fombafomba hita ao anatina didim-pitsarana izany. Dia hitantsika moa fa 1er novembre ny voan'ity didim-pitsarana ity, izay didim-pitsarana osoka. Mahalala tsara tsika fa izany 1er novembre izany a dia didim-pitsarana, ny fitsarana aloha tsy misokatra ary ny fitsarana ihany koa a ny 1er novembre dia tsy mamoaka didy. Anisitika ny fampalalam-baovao kosa ary izao ny resabe. Ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ny fantsifana mampiseho anatin'ny pejiny fitiliana menaka soja mampiahiahy. Nandray fepetra ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fantsifana manoloana ny vaovaon'ny ely teny amin'ny tambazotra tserasera andro vitsivitsy lasa izay mahakasika ny fisian'ny menaka fandro izay lazaina fa tsy azo hohanina. Nandefa mpanamenaka tany amina laboratoara fitiliana roa ny ministera hanamarinana ny fahazoana mihinana ity menaka soja izay diovina eto Madagasikara ity ka ny LCP sy ny ACSQDA no nanatanterahana izany fitiliana izany. Vita avokoa ny fitiliana rehetra ary dia nanambara ny LCP tamin'ny valin'ny fitiliana nomeny fa manaraka ny fenitra takiana amin'ny menaka soja ny menaka izay voalaza anaty tambazotra tserasera. Nanambara ihany koa ny ACSQDA fa azo hanina tsara ny menaka. Ny pejiny Soali Mosa mampafantatra Fianarantsoa tsambavary manara-mitsaramasotsony no misy ao fa olo manara-tsamisy rano jereo akaiky tompoko. Ny pejiny Abraham Razafy mampafantatra fandinana volam-panjakana taleparitry ny fanamarinana arabora taloha tao amin'ny faritry Sofia nampidirina mponja vonjimaika ainao nanodikodim-bolam-panjakana 595 tapitrisa ariary toy ny raharaha mahavoaroroa ny lehibe ny faritry Sofia taloha sy ireo namany nampidirina mponja vonjimaika ny taleparitra ny fanamarinana arabora teo aloha rehefa nandalo fampanoavana teo amin'ny paky Majanga fa nodikodinana volam-panjakana 595 tapitrisa ariary no iampiangana azy. Raha tsy hivina dia efa niakatra fampanoavana andraika amin'nyroapolo jona raika amin'nyroapolo sy roa arivo teo ity raharaha ity ary olona misa sivy nefa nahiditra mponja vonjimaika anisan'izany lehibe ny faritry Sofia taloha izay tompo-kevitra tamin'ny fanodikodinam-bola. Ny pejiny 24.mg mampafantatra nambaran'ny sampana mpamantatra toetr'andro fa maloto mihoatra ny fihetreken'ny OMS ny rivotra eto Antananarivo. Nanomboka ny alarobia teo ny tena naloto ny rivotra ary nidina kely ny alakamisy mbola hijanona naloto ny rivotra tao anatin'ny telo andro. Odisika trany ary ny fampalalam-baovao. Mbola olana sedrainy nimponina ao amin'ny faritry Rombe amin'izao ny tsy fandriam-pahalemana sy ny alafosan'ny vidim-piainana raha nitatitry ny ray aman-dreny avy any an-toerana izay tonga eto andrenivohitra amin'izao.
mampisy fiatraikany eo amin'ny fampandrosoana ihany koa ny disadisa ny olana eo amin'ny olom-boafidy sy olom-boatendry ka nangataka ny filoham-pirenena manokana izy ireo mba hijery sy andravina izany. Sibelaran-dremazava, fetranay mananjara. Ahay izany amin'ny maharay aman-dreny anay lonaky, amin'ny mahalonaky anay izany dia mifangatahanay tianay hatao izany dia hampilamy ary hitsara ny hentina atao hoe vahoaka eo agnatin'ny région Horombe, ny farisy Horombe, hay lonaky isangananay satria resaka fandriam-pahalema goragora gnao. Tena goragora resaka fandriam-pahalema halasa omby magnao dia eo avao fa mangataky ny filoham-pirenena hay mba hijereny zao akaiky. Mbola lavitra ny ezaka amin'ny fampanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara ny solotenan'ireo fiaramonim-pirenena misahana ny zon'olombelona. Ny fisiny tsy fandriam-pahalemana izay hamozana hain'ny olona maro amin'izao fotoana izao no taratra izany ahafahana miaran'ny zon'olombelona ihany koa mianamiasa amin'ny ministeran'ny fitsarana ny fiaramonim-pirenena amin'ny fanaovana lalàna sy fanatsarana ny fanatanterana izany. Nisy ny fionan'ny ministry ny fitsarana tamin'ireo solotenan'ny mpiaro ny zon'olombelona ireo teny faravohitra fanazavana. Mila mafisina ny lalàna mikasika ny fanajana ny zon'olombelona hoy ireo avy amin'ny fiaramonim-pirenena misahana ny zon'olombelona. Miseho amin'ny endrika maro misy fanajana ny zon'olombelona amin'izao ka ny izy ho iaina mihitsy no lasa voatohitohina noho ny tsy fandriam-pahalemana hoy izy ireo. Mbola lavitra ny ezaka ny zo miaina zany aloha zany no tena zava-dehibe ao anatin'izay rehetrarehetra fa rehefa voafehy izy zo miaina io a dia voafehy zon'olombelona. Na ny tsy fandriam-pahalemana io fotsiny ary dia mampalahelo hoe misy io le ny asan-dahalo ny asanyreny zavatra rehetrarehetra ireny ireny dia anisany. Zo fototra ny fahazoana miaina sy mivelona ao anaty filaminana hoy kosa ny ministry ny fitsarana Imbikerlaza. Ilaina noho izany hoy izy ny fiaramientany rehetra ahafahana manatanteraka ny vina ny mpitondra fanjakana amin'ny hoe fitsarana manakaiky vahoaka. Afaka manampy ny ministeran'ny fitsarana ireto namana amin'ny organisation société civile amin'ny droit de l'homme ireto amin'ny fampafantarana sy ny fanoroan-kevitra ary ny fifanomezan-tanana zavatra mety misy any an-kianja sy any ambany ravinkazo rehetra any. Betsaka aloha araka ilay tenentsika hoe ny cadre normatif, cadre législatif tokony ho apetraka, tokony ho atsaraina dia satria moa misy manana expérience internationale, misy manana ihany koa hevitra maro samihafa dia mitondra an'izany eto anivon'ny ministeran'ny fitsarana mba hojerena hoe ahoana ny hafahantsika mampiditra azy anatin'ilay arsenal juridika eto. Ny somaly alakamisy 4 novambra ariva ny fionany solotenan'ireo fiaramonim-pirenena maro avy amin'ny fikambanana samihafa miaro ny zon'olombelona tamin'ny ministry ny fitsarana sy ny mpiara-miasa aminy teny amin'ny bronny ministera teny faravohitra. Tsy tokony hamitaka ny vahoaka amin'ny fampiasana ny volan'ny siada amin'ny fananganana irery ireo fotodrafitrasa ny solombavam-bahoaka ho ny solombavam-bahoaka faharoa ny boriborytany fahaenina. Tsy tokony hitonona ny tena no mampiasa volan'ny siady irery araka izany ny solombavam-bahoaka ary tsy hamitaka vahoaka ho hiatrany ity solombavam-bahoaka ity. Narindra tiana sy fetrandria mananjara. Mitentina 500 tapitrisa ariary ny volan'ny siada ho an'ireo distrika izay manana solombavam-bahoaka roa, vola izay omen'ny fanjakana natao hitondrana fampandrosoana sy hananganana fotodrafitrasa izay mamaly ny filan'ny vahoaka. Tsy maintsy misy anefa ny fifanarahana sy ny fifandaminana ary ny fanaovatsony iarahany amin'ireo solombavam-bahoaka roa samy voafidy tao amina distrika iray ary iarahany izy ireo faritana ny fandaniana rehetra ho ampiasaina amin'n'ity volan'ny siada ity ho ny solombavam-bahoaka tima voafidy tao amin'ny boriborytany fahenana Antananarivo renivohitra. Tsy mifanaraka amin'izay lalàna napetraka izay anefa ny atao ny solombavam-bahoaka iray ao amin'n'ity boriborytany ity ka mitarika famitahana vahoaka ho ny solombavam-bahoaka Todisoa Andriamampandry. Dia rahana mamola vola sy mandrafitra ny zavatra atao zany a amin'io a siady io. Miara-mifanaiky ny depute anankiroa dia misy eo a sony fanaovany anankiroa vao afaka atao zany a le fotodrafitra asa zay atao. Mampanahelo a dia ty amin'ny boriborytany fahenina dia misy zany a ny famitaha amina vahoaka lazainy hoe siady ny natao amin'ny sady teo amin'ny fokotany nambatolampy a nisy asa sy natao a lalana siady lesy nefa sy ny soratra hoe avy aminy manokana zany a le fotodrafitrasa sy natao. Aza mamitaka olona ohatra ohatra an'izay zany ary zay zany a ny tokony tsy mety. Tsy tokony andry ny fivoahan'ny volan'ny siada kosa nefa vao afaka ny hametraka fampandrosoana ao amin'ny faritra nahalany azy ny solombavam-bahoaka raha ny fanazavana. Efa mandeha miandalana amin'izao ny drafitra ho ampiasaina ny vola siada 2024 izay efa tokony hivoaka atsoatsy.
Tokatrano ho misa efajato amin'nyilan'ny atsinanana sy fitopolo sy efajato amin'nyilana andrefana eny amin'ny vohitry manjakamiadana ny tanydondoza amin'ny fiotsahan'ny vato sytany raha nytombany BNGRC. Mponina avy amin'ireo fokontany fito eny manjakamiadana no tsy maintsy miala avy atrany amin'ny trano misy azy ireo isorohana ny loza nametrahana saina menaraka izany any amin'ny faritra 50 hatramin'ny 70 metatra miala amin'ny vodi-tetin'ny manjakamiadana. Isy ihany koa ny toerana vonjimaika ametrahana ireo mponina ireo ho an'izay tsy misy toerana hony avy eo anivon'ny BNGRC nandritra ny fametrahana saina mena teny an-toerana androany. Rinasora manambohitra sy Marsurin Randriamboafonjy. Olana tsy hafa misaraka amin'ny mponina eny amin'ny faritra avo ny fiotsahan'ny tany sy ny vato rehefa vanimpotoana ny fahavaratra tahaka izao. Na mbola tsy tafahoatra aza ny rotsakorana eto andrenivohitra. Faritra maro sady no efa tandindondoza amin'ny fiotsahan'ny vato sy ny tany. Anisan'ny voankasika izany ny mponina eny amin'ny vohitry manjakamiadana sy ny manodidina. Trano miisa 78 avy amin'ny fokontany 7 ao Atsinanana sy andrefan'ny vohitry manjakamiadana no voankasika izao hoy ny teknisianina eo anivon'ny BNGRC. Lay fokontany voankasika fokontany eo amin'ny maromaro dia enina angamba izy teo eto amin'ny aty amin'ny version ouest dia ary amin'ny version est ny vohitry manjakamiadana ny voankasika. Zany hoe ilay tratra n'ilay bande rouge zany a dia ilay tandindoza mivantana zany hoe eo amin'ny 50 ka hatramin'ny 70 metatra miala ny vodi-tanety zany miala ny vodi-tanety ny manjakamiadana zay rehetra zay zany dia voankasika daholo dia zay no faritana na hoe delimitena amin'ilay bande rouge. Ny zava-dehibe aloha nidingana ny fitantanana ny loza sy ny tandindon'ny loza dia ilay fampatsiarovan-tsaina sy ny fampatsiarovan-tena zany hoe fantarina ny olona aloha zany ry ny loza mandintona misy aty amin'ny faritra ary ilay loza mandintona tena mahafaty a zay makasika an'izay fihotsahan'ny tany na fihotsahan'ny vato zay zany hoe rehefa fantatra zareo izy dia miditra amin'ny dinganafa indray rehefa any akaikaiky ny fahavaratra. Trano maro no mbola hina ianjera manodidina ny vohitry manjakamiadana. Manaiky ny hiala amin'ireo toeran'ireo ireo mponina fa kosa tokony isy aloha ny toerana ametrahana azy ireo vonjimaiky raha nambara ny tsirampianakaviana ity. Ho an'ny Pascal kosa dia efa hatramin'ny taona 1978 izy no nipetraka teto ary mifindra avy hatrany any amin'ny fianakaviana izy ireo rehefa vanimpotoana tahaka izao. Ny fipetraraisina zany rehefa ohatra hoe avy be ny orana na ohatra izany dia samy mamonjimonjy ny havany daholo. Ohatranay moa zany efa tratan'le problema be teto ambony eto dia efa agnisan'ny magnana vana trano ery Ambodratrimo dia efa tonga fahavaratra sy ohatra zany dia mamonjy kely any aloha dia rehefa nandray dia miverina kely ety amin'ny trano tiaty ihany amin'le fikarakarana sy le asa mandara mony mpianatra koa dia tsy zay voatery mahana any dia miverina ry ihany ndray rehefa fahavaratra. Ho an'ny fokontanina tsahondra manokana tsy azo atao intsony ny fanesorana vato eny an-toerana noho ireo vato ireo efa manakaiky ny trano sy ny tanety. Aritra herinandro ny fanaovana ny famaritana eny amin'ny vohitry manjakamiadana iarahan'ny BNGRC ny komina Antananarivo renivohitra. Afa mbola tsy tonga hatreto ireo fitaovana ahafahana mamantatra ny endrika vaovaon'ny coronavirus na ny séquenceur izany izay nafaran'ny fanjakana raha ny vaovaovao ray avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Efa nalefa kosa nefa ny fanafaran'ireo fitaovana ireo mbola tsy voafaritra aloha hatreto ny fotoana hatongavany hoiatranyny ministera na izany aza alefa eny amin'ny institut pasteur ary ampiasaina ny séquenceur anty fobetoeranty ireo olona voatonga avy any velany ka mampiseho soritra retina mitovy amin'ireo endrika vaovao mahery vaika ny coronavirus araka ny tatitry ny ministera hatrany. Tsy maintsy mandalo fitiliana PCR avokoa ny mpandeha rehetra ka ireo ananana ia no ampiasana ny séquenceur an'ny institut pasteur. Afa tafatsangana tamin'ny fomba ofisialy omaly tao amin'ny hôtel Carlton ny fondation Céline sy Didier Ratsiraka.
Tsy manao politika ny Fondation Céline sy Didier Ratsiraka ary fantoka amin'ny asa sosialy sy ny fanampiana ireo mpianatra andeha hianatra any ivelany raha nanambarany Anik Ratsiraka zanaky ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka. Efa nataon'ny filoha Ratsiraka ny asa sosialy tahaka izao nandritra ny nahy filoham-pirenena azy ary hotoizana. Nanatrika ity lanonana ity teny amin'ny Carlton Anosomaly ny filoha lefitry ny antenimerandoholona Nicolas Rabemananjara sy ny loha olona sasantsasany ary nahitana mpanao politika ny tana toerana ambony teto amin'ny firenena nandritra ny fitondrana ny fandimby ny lanonana Omaly. Sorabary Jaona sy Rojo Andriambololomanjato. Omaly efatra novembra no tsingeritaona naterahany ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka ary Omaly ihany koa nananganana ny Fondation Céline sy Didier Ratsiraka. Nandritra ny filoham-pirenena ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka no fantoka tamin'ny fanampiana amin'ny alalan'ny asa sosialy sy ny fampianarana ny toerana ny fantohan'izy mivady hoy Anik Ratsiraka. Ho toizana ny asa sosialy nataon'ny filoha teo aloha hoy hatrany ny zanany vavy. Tsy manao politika ny fondation ary mbola nendry olona hitantana ny fondation ny zanany Anik Ratsiraka noho izy efa mitantana ny antoko arema. Efa nitezaina tao anatin'izay zany zahay. Efa ao anatin'ny raha angambanan'ilay izy. Nitezaina amin'ny fitiavana tandrazana dia fitiavana mpiarabelona ihany koa. Dia izay zany no endrika hitondrana an'ilay izy. Na amin'ny resaka fanabeazana zany io amin'ny fanomezana bourse ny ankizy. Na fametrahana toerana fisakafoanana ho an'ny ankizy izay mianatra na anaovana klasy mandro na klasy mody ahafahan'ny ankizy malagasy zany a manohy ny fianarana satria betsaka ny olona zany ny ankizy a mijanona mianatra satria lavitra loatra ilay toerana ianarana na sarotra ilay ahatanan'ilay toerana. Fitiavan-tanindrazana ny anaovana an'ilay izy a ary tena hoe anoizana ny asa izay nataon'izy mivady. Non, ny politika tsy manao fondation. Ary izay mihitsy no nahatonga anahy hoe tsy izaho mihitsy ny filohan'ilay fondation satria izaho efa karakaran'ny antoko arema. Nanatrika ity lanonana nananganana ny Fondation Céline sy Didier Ratsiraka Omaly alina ny filoha lefitry ny antenimerandolona Nicolas Rabemananjara sy ny lolona nepatraiky Rakotomamonjy ary ny lolona Mino Seramil. Nahitana ireo ministra tompony andraikitra ankehitriny ihany koa nandritra ity lanonana ity ary ireo mpanao politika maro efa nitantana teto amin'ny firenena sy nanamarika tantara nandritra ny fitondrana ny fandimby teto amin'ny firenena ny lanonana Omaly tamin'ny Carlton Anosy. Isan'ireo tonga nanatrika ny lanonana ireo mpitarika ny antoko arema toany Ange Andrianarso sy Ramisandrazana. Nanatrika ihany koa ny filohan'ny antenimerandolona teo aloha Honoré Rakotomanana. Ho toisintsika hatrany ny fampalalam-baovao mbola maro ny faritra taraiky amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara amin'izao nefa mamokatra ho ny filoha lefitry ny antenimerandolona misana ny faritra avaratra Eric Lambert Besoa. Anton'izany ny faratsian'ny lalana sy ny tsifisin'ny fotodrafitrasa any amin'ireny toerana ireny nametraka paikady ny rahana tamin'ny be ny tananany marotsetra sy manana ravaratra ahafahana mamay io sakana amin'n tsy fampandrosoana io araka izany ity lo olona ity. Tena zavatra andrasany dia ny fampandrosoana tena mipaika ny fotony. Be dia be nge ny fotodrafitrasa any amin'ireny kommunina ireny tadidio fa raha misy ny tamberobidy mamelona ny ataontsika hoe ny région anankiray dia ny tamberimbidy avy any amin'ny commune ka izay ny mampitaraina azy tsy mifanaraka amin'ny tamberimbidy izay mba homeny a avoaka n'la commune tsirairay ireny ny fotodrafitrasa izay vitany aminy. Misy zao a toerana mamokatra be mihitsy nefa mitokamonina noho ny tsy fisen'ny tetezana fotsiny indraindray tetezana 10 metra 10 metatra 10 metatra no lasa vato misaka n'la kommune anankiray mandritra ny taona maro. Zany zavatra zany tsy ekena ntsony zany amintsika miteny zao fotoana anaremana an'izany zany. Namaranana ny sambatra raiky amin'ny 20 soa arivo ihany koa ny hetsika mananjary milalao nisy tao anatin'izany ny fampisehoana ary nisy ihany koa ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara amin'ny taranja motocross izay nitoanany vondrona TV Plus Madagasikara. Nanolotra loka ho an'ny mpandray anjara nahazo ny amboara ihany koa ny filoha lefitry ny antenimerandolona Nicolas Rabemananjara. Thank you.
tao anatin mananjary milalao, de maro ireo hetsika nikarakaraina toy ny fampisehoana sy ny championnat de Madagascar motocross izay notohana ny TV Plus Madagascar. Anisan'ny solotena nanolotra amboara ho an'ireo mpandresy tamin'izany ny filoha-lefitry ny anteny merandoholona Nicolas Rabemananjary ary nisy ihany koa ny loka nomeny toy ny fonontanina fitondrana kodiaran-droa ary aroloha ho an'izay nahazo ny laharana voalohany. Na de teo ary ny fahasarotana maro samihafa dia tsy nanakana ny Claudio Tide ahazo ny laharana voaloha izany raha ny nambarany. Deuxième fois, mais ce qu'on s'en mange à défaut de Eo amin'izay lafim-pivoaha ara-panatanjahantena izay hatrany tafakatra any amin'ny dingana famaranana ny ekipan'ny GNVB rehefa nandresy ny VBCD tamin'ny seta telo no aotra tao anatin'ny dingana manasadalana lalao tontosa io tolakandro io. Ianao anatin'ny dingana manasadalana ihany koa ny asi sy ny biasa eo amin'ny sokajy vehivavy raha toka ny CVBF sy ny asi ary ny GNVB sy ny RM5 kosa ho an'ny sokajy lehilahy. Tanterahana rapitso kosa ny lalao famaranana eo amin'ny fiadinany ho tompon-dakam-pirenena sokajy Elite U23 volleyball. Rinasora manambohitra sy Marcelaire Andriambofonjy. Ny fionana teo amin'ny VBCD sy ny GNVB ao anatin'ny lalao manasadalana amin'ny fifaninanana fiadinany ho tompon-dakan'i Madagascar Elite U23 zazavavy, ity lalao hitantsika amin'ny sary ity. Hitantaratra fa afaka hitondra avy ny anaram-pirenena malagasy ireto mpilalao ireto ho ny talie teknika nasionaly eo anivon'ny FMVB. Izy ireo tokoa mantsy no ho relève andravitra ny ekipam-pirenena raha ny fanazavana. Manomana ny mpilalao relève ho andravitra ny ekipam-pirenena malagasy, izany hoe manampy ireo zoka efa ao anatin'ny ekipam-pirenena ary akantoeran'ireo atao hoe mety hitsahatra na efa tsy afaka ilalao intsony ary mety ho tsy ampidirin'ny teknisiana malagasy ao anatin'izany atao hoe ekipam-pirenena malagasy intsony amin'ny lalao nosy amin'ny taona 2020. Miantsona amin'ny tokony irindran'ny lalao ny talie teknika nasionaly eo anivon'ny FMVB indrindra amin'ny fifaninanam-pirenena tahaka izao. Nandritra izany no nilazany fa tokony anazy ary hipetraka amin'ny sokajy taona misy azy avy ireo mpilalao tsirairay ary anaiky ny fitsipika ihany koa. Indray kosa izany dia latsaka ny 20 taona. Latsaka ny 20 taona moa izany atao hoe 70 taona noho ny lalao izay atao hoe ho an'ny sokajy taonany. Kanefa amin'ity latsaka ny 20 taona ity dia hitanay taratra moa izany ny filalaovan'ireny hoe lalao tamin'ny U20 sasany manampy an'ireo ekipany ao anatin'ny clubany izany io manampy an'ireo zokiny latsaka ny 20 taona. Izany hoe samy hafa be mihitsy izany ilay lalao satria raha ohatra ka atao hoe latsaka ny 15 taona seta anankiroa ihany ny adivana amin'ny matsa dia latsaka ny 20 taona latsaka ny 20 taona seta telo. Misy lesoka kely ihany moa izany eo amin'ny atao hoe tenainiko foana moa izany amin'ny teknisiana malagasy ny kleba hoe ny triple surclassement dia atao hoe tsy ekena mihitsy izany raha ny lalao iraisam-pirenena ary ny lalao fa dia angazomoa an'ilay kleba moa izany mampilalao an'ireny. Misy kosa nefa natao hoe manana talenta ilay ankizy sy manana kabary latsaka ny 15 taona dia nosafidian'ny klebany izy hoe anampy ireo zoky latsaka ny 20 taona. Tanterahina etsy amin'ny kianja mitafina koron-drano rampitso ny lalao famaranana fiadinany tompon-dakam-pirenena Elite U23 zazalahy sy zazavavy. Marina fa ity farany dia ho arahina amin'ny vantany eto amin'ny TV Plus Madagascar sy amin'ny page Facebook ny TV Plus amin'ny 4:00 rampitso. Mbola hijanona eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena hatrany isika, isan'ny taranjabe mpankafira ny kickboxing ary efa nisy ny atleta malagasy no nisalotra ny anaram-boninahitra maneran-tany teo amin'ity taranja ity. Noho izay anton'izay indrindra no hanatanterahana ny fifaninanana kickboxing rampitso etsy amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina ho entina nomezam-boninahitra ny zava-bitan'ireo atleta malagasy. Narindra tiny fetra ndray mananjara.
Rapitso moa dia efa nampafantarina homenomeno fa misy ny compétition zany hoe misy combat kickboxing zay atao rapitso fa kalazana ny jobil fa efapolo taona ny akarany maître polo ringa zany a izay atao anatin'ny tontolon'ny kickboxing dia manomboka rapitso manomboka amin'ireo ny combat manao rapitso a pedapé ny combat zay andeha eo a misy ireo atleta efa manana maizy azy teo aloha misy atleta zay nysalotsa ny anara titre mondial moa zany dia andray anjara ihany koa be dia be ireo combat andeha eo zany eo amin'ny vingt combat eo ny combat milahatra ao a dia izy tenany zany hoe izy maître polo zany hoe mbola andray anjara ihany koa anatin'ilay izy hiakatra ringa eo izy anao combat boxe anglaise dia anao combat kickboxing zany dia ohatraohatr'izay ny programme ny androany moa zany dia efa anatin'ny fikarakarana tanteraka izay a mba hivoaka tsara sady ame zavatra tsara ho antsika mpakafy fa tsy hoe hijery combat fotsiny fa misy ihany koa ny fafinaretany maso ao anatin'izay mba misy ambiance tsara ao anatin'izay. Misy ny promotion goavana tolotry ny galaxa ho an'ny mpanjifa raha mpito sabotsy ny alahady ho avy izao mandritra ny salon de l'habitat ao amin'ny zone forelo expo atanjombato 5,000 ariary monja ny finday nokia nidina ho 5,000 sy 1,000 ariary ihany koa ny smartphone android ahitana fihenam-bidy be ihany koa ny ordinateur portable. Azo invitation gratuite ireo mpanjifa miantso mialoha amin'ny laharan'ny tarobi 034 84 157 57 fanazavana. Miavaka mihitsy ny meno galaxa aty amin'ny foara aty amin'ny salon de l'habitat manomboka amin'izany a ilay nokia kayamba raha ohatra ka nafantaranao anazy 40,000 ariary hatramin'izay ho an'ny rapitso izy a 25,000 ariary izany hoe nitolotra sabotsy a sy ao an'ny alahady 25,000 ariary izy io a manomboka ho an'ny rapitso dia izany hoe zay rehetra tonga dia manjifa invitation gratuit daholo izany rehetrarehetra zay tonga rehetra ka miantso ilay numéro a amin'ny afisi amin'ny tele atsika eo dia ny android atsika koa misy a mezo Note 3, 2 giga de RAM, 16 giga mémoire interne, ny appareil photo 13 mégapixels, mazava be mihitsy izy io raha nafantaranareo anio 220,000 ariary fa aty izy ho an'ny rapitso 160,000 ariary fotsiny izy ho an'ny rapitso sy ny rafaka pitso izany hoe sabotsy lady 160,000 ariary. Manaraka an'izay ilay Johnny M6 Lite 180,000 ariary izy io manana mémoire 16 koa izy 2 giga de RAM, ny appareil photo 18 mégapixels izany hoe mazava be ny appareil photo io Johnny io ka tongavanareo manjifa fa zatara fa roa andro sisy nafahatsika manao an'izay promotion izay namaranako anazy amin'ny telefona ilay Johnny F300 izy io raha 220,000 ariary hatramin'izay amidina ho 190,000 ariary izy ho an'ny rapitso sy ny rafaka pitso manjifandreo android rehetsarehetra ireo zany hoe fitingo kely 160,000 ariary ny mezono 3 ny Johnny F300 190,000 ariary ny Johnny M6 Lite 180,000 ariary izay manjifa andreo rehetra ho an'ny rapitso sy ny rafaka pitso dia mahazo invitation gratuit mbola mahazo ihany koa montre cadeau avy aty amin'ny galaxa tongava manjifa ny galaxa fa tsara foana ny galaxa amarana antsika anazy ilay ordi 2 giga de RAM izy io 17 pouce ordi Fujitsu CMS izany hoe marque original io ordinateur antsika io. Efapolo taona nekarana antsehatra isolo andrenasolo isy ny fampisehoana izay entina ankalazana izany jobily manetriketrika izany ny alahady ho avy izao eny amin'ny sesesika eny Antanimena fampisehoana izay hanomboka amin'ny telory tolakandro izay hanamarina ity fahefapolo taona nekarany solo andrenasolo antsehatra ity fampisehoana izay karakarain'ny life broad aroary ny fanampanazavana. Miarabo mampatsiahantsika rehetra fa ny alahady izao fa 7 novambra manomboka amin'ny telora tolakandro leseho miaraka amin'ny solo andrenasolo sy ny tariny ao amin'ny CCSK Antanimena. Araka ny hitanareo atao anatin'ny sary angamba dia efa vonona tanteraka izahay ny solo andrenasolo sy ny tariny zany a satria eo ampamerenana eo mpanomanana an'ilay izy manao répétition somary mazamazana ihany a fefa vonona tanteraka izay a dia mampanantena fa ho tsara io hetsika io io seho hafakely mihitsy satria isy sady misy an'ireo mpanotrina mijakatiana sy popy
ireo no anotrina ny tenako zany amin'io a misy koa ny artista atao hoe invité surprise zay ma surprise azy moa dia tsy olazaina ny anarany a fa olona votabe ao anatin'ny ara ihany keo anatin'ny mozika namany efa ela dia mampatsarantsika fa somary vitsivitsy ihany ny tapakila sisa ny tapakila ao amin'ny hektara akaty tapaka hira maromaro zany hoe tena raha vao tena maromaro dia any amin'ny telopolo isa zany no atao ary isy hira moa zany a zay ny foroniko misy hira foronin'ny besa misy hira ny foronin'ny noely rakotoarovony a vitsivitsy a misy hira foronin'ny ajahaina ny misy hira moa zany zay nafantarana fa ela be dia tsy natao tsony tsy iraiky tsony a ny artsiany tao amin'ny hainao manjery a ny foronin'ny ohatra hoe roliandrenjoary misy hira foronin'ny hery rakotomavo ka reo hiry reo zany a natambatra zany hoe nanomboka tany taona valopolo ka hatraty amin'ny taona raiky amby roapolo sy roa arivo taty zany a ny hira foronina faraparana dia ireo no mitambatra ao anatin'io seho io dia ataontsika mihitsy zay mahafapohany tsirairay a isorany eto manokana koa nanatotosa moa dia life prod ny resaka sense lumière dia miritsoka zay ingeza lao anaty matianina anatin'io amin'ny hetsika raha io dia mampatsiahy fotsiny hoe tongava maro dia tsy fahoaingana ny tapakila efa mivitsy izy ao misaotra indrindra tompoko. Tongary ny fotoana na raha ntsika ny eo ara hoe valo ambin'ny folo taona nihoatra ve ianao manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny na mbola tsy nysoratra anarana azy arovako ny tenako arovako koa ny hafa anao vaksiny a Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus sy ny sardine atlantika lay sardine miaraka tsara misakafo tianao rehetra sardine atlantika le goût de l'authentique sy ny mamony bibikely isan-karazany mahafaty eo noeo ito hitanao ena mivaratra rehetra mahazatra anao sy ny eny amin'ny orina no hidiran'ny tsimikaretina covid-19 voalohany ankoatra ny aritava dia azo sasana tsara amin'ny karbonetra na ranotsira ny orina fanaovana azy ranoray vera asiana karbonetra ray sotrikely sy ny bijoteri ravaka amin'ny vidy volamena Antananarena mbany pharmacie Pergola telefony 034-12-512-04 trao anao moteur action izy raha vavy sady midiry ny koa tena be lalobiny mafalehibe any fiarangady dia anajerenka sady tsy mandry tatana jereo raha mikrisakrisa amin'ilay kilalao anakizy ririnra izy amin'io jerenao ohatra zy miraha vavy a ambionareo aty mba mandrasa tatana vao samby manao atsan'io ambio a tatakony la mbola milalao di zay zany ka mbola miandy an'le tompony tsy maintsy mbola fahena volo io zay disy miatahatry zay mihitsy mbavolanareo zay zany hoe ryamy bisikletery raha mamanareto tatitsy manao anzona mbetany dadanareo na dia allô zay mbetangana bisikletery danary hoe merci dadaa ary nika tsy lalao iaraka aby zareo fa tsy lalao fa maninona zay etyan tena mba hihinana sakafo ndry tsinoana ay aloha ry anjy an'le tompony ary ve dia varana zavatra ya tsena mba marary ary ndrity tsy marary aho a ay manao nary tsena manahino amimamymianaka manao na ramisia salama azafaty fa nareo voatongy nareo ay voatongy zay dia aloha mba tsy hitengenana olondehibe ohatra zao le zavatra zanako ingereo eny fantatra hoe manao any fantatra hoe za hoe zanakao reo fa le zavatra ikorosanatsy a ho anakizy e ty koa mba anakizy dia aloha mba mijanonao anakizy misy fa zanakao efa olo dehibebe nefa hitaingina an'le zavatra mba simba an'le zavatra mba falifaly zay mba afaka baka tamin'ity daholo matsy ry zareo reo nge dia mafalifaly izy dia tsy hitako moko za koa diso mampianta amy zareo reo iny ka zay mihitsy le diso mampianta zay aloha hoe mijanonao anakizy le izy a dia mba anakizy le zavatra ay zay mbaan zavatranalo zavatra mresaka malalafombaloazavatra amosay dada amory dada rahafa avy eo aloha mbola resaka mandolo be dia ao ara aloha so dia misy vola ty amin'ny tady izy reto koa amory tady
Tsara ny fitiavan-janaka fa ny fampiatana tafahoatra mety hampanaonao foana. Coupé. Dia mahakasitraka antsika rehetra indray ary tsy nisaraka tamiko hatramin'ny farany fandresena aina manakasana kosa, mbola hitondra ho anao ny songadina veloma tompoko. Araka ny fanampafantarina anao teny amin'ny lohateny vaovao dia androany zoma 5 novambra no notanterahana ny mandavo mozinga, fomba iray entina manakatona tanteraka ny sambatra raika amby roapolo sy roa arivo, izany hoe herinandro aoriana ny famaranana ny famorana sy ny sambarana ireo zazalakely marobe tany Mananjary no anaovana ity fombafomba anankiray ity. Dia ho ararantsika ny andinindinin'izay miaraka amin'ny TV Plus Mananjary. Ny farana androany zoma 5 novambra ny sambatra raika amby roapolo sy roa arivo teto Mananjary. Notanterahana androany araka izany ny mandavo mozinga, herinandro iray taorian'ny namorana sy ny sambarana ireo zazalahy isaky ny tragno be roa amby folo. Raha tsy ahivona moa dia ny fahafito amby roapolo ny volana oktobra lasa teo no nampiakatra mozinga ny tragno be. Mozinga izay fitaovana hitahirizana betsa ao an-tragno be ka ny laianaka na ny iray mpianakaviana manambady bevoka ka miandrandra ho tera-da mandritry ny fotoana ny sambatra no mameno izany. Nandritra ity fotoana mandavo mozinga ity ihany koa no nampiakarana amin'ny toerany ny azo lahy sy ny fitaovana rehetra miaraka aminy. Ny sambatra dia mikatona ny any ny herignandro ny volana ny sambatra azomany any ka amin'izany dia ny asa izay nataony any ny fanakarana ny azo lahy sy ny fitaovana rehetrarehetra miaraka aminazy akariny satria efa nazoso la nazoso izy dia tsy misy akarina amin'ny ara fombadrazana dia ny mozinga dia nampidirina tato a la nampidirina tato izy dia tsy mesy tsy mipetraka ato izy mesy avoaka amin'ny toerana sitamaso agny na amin'ny raha sitamaso agny fa dia avy ndraika zany sambatra zay vao miainga ty ny mozinga. Ny antony hitazonana ny mozinga herinandro dia ny andro ireo manambady bevoka sao misy tera-da tao anatin'izay ka mbola voaraiso mahatsara ho laianaka sy sambarina ny zaza. Ireo izay tera-da aorian' izao kosa izany dia miandry ny sambatra manaraka amin'ny taona valo amby roapolo sy roa arivo na mamonjy an'ireo kommuna manodidina izay mbola tsy nahavitan'izay sambatra izay. Afaka manohy ny fiainana andavanandro toy ny mahazatra amin'izay ny zanaky ny tragno be rehetra manomboka eto
Ny fomba ratsy toy ny fiandrasam-paty no mbola tsy azo atao raha tsy afaka herinandro indray rany fa nampanazavana azo. Zalafo mbova mahakasika ny sambatra izay ary tompo klasy tompoko vavy no entina mamarana izao fampalalam-baovao izao. Azadinoina fa oriana ity fampalalam-baovao ity no anarahanao ny fandarana manokana iarahana amin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafitany midongatsimo. Velomatompoko.